Hiangavy farany, hiran'i Njakatiana no hojerentsika indray androany. Ato anatin'ity hira ity dia misy accord maromaro izay mety tsy fampiasa andavanandro ka araho tsara ary ny fizarana. Ny prélude en fa. Tsy mihetsika ny basse dia mifindra do izy avy eo. Dia basse eo ihany fa ny ny accord ato ambany mifindra en si bémol indray izany tsika, ilay telo ambany amin'ilay si bémol iny no noraisintsika fa Ity appel ity an, si bémol ihany koa ny accord an fa tonga dia do no basse an attaquer-ny. Fanamarihana kely an, eo amin'ilay fa ilay hiverina fanindroany ilay feonkira hoe pam pam para pam para. Ity an misy fa suspendu kely ato an, izany hoe ny ankihy kely an lasa niampy ato izany. Fa misy tablature moa io ambany io an. Izay manorina azy mazava tsara. Hiditra ao anatin'ny couplet avy hatrany tsika an. Manda be ny saiko. Io moa izany an si bémol ilay accord tena feno ato ambany an, fa ny basse an mijanona fa foana. Tsy tony ny. Io an do an, fa mi an ny basse-ny. Tsy tony ny foko. Verina fa tsika. Tsy tsapako akory. Ity indray an, sol indray ny accord an, fa ny basse an mijanona fa foana. Hoe ty maso tsy ma. Mi ihany ny basse an, dia do indray ny accord efa hitantsika teo aloha tony. So tsy mahita tory. Verina fa tsika. La suspendu an, quatre, la sus quatre. Dia ao anatin'iny moa raha ohatra tratratsika le basse an. Iny ny appel hiditra an'le ré mineur. Tsy tsapako akory hoe tena zo tsy mahita tory. Mora mineur. Ré mineur na na ré mineur 7. Ny fidiran'izay ré mineur 7 izay an dia en surton ilay izy. Surton izany an, miditra ao alohan'ilay premier ton foana izy. Un, deux, trois, quatre, un. Any izy miditra. Mora mineur. La mineur 7 an. Ny mineur rehetra rehetra ato anatin'ity ry dia solointsika mineur 7 an. Daholo. Nilaza hoe ndao Do mineur 7 dia efa nisaraka. Si bémol sus 2. Azy ilaozany. Ity an si bémol mineur 7 an. Azy ilaozany teo aza fa. Ity an fa ny accord an dia Do ny basse-ny. Tena vo sol majeur. Vo votoko. Do aloha. Votoko. Ity an ilay appel tany amin'ny prélude hiditra couplet. Si bémol ny accord an dia Do ny basse-ny. Atambatra daholo ilay izy. Manabe ny saiko. Tsy tony ny foko. Tsy tsapako akory. Hoe ty maso tsy mahita tory. Mora mino Contrebasse hein. Iny moa ilay hammer-on. Ao an. Dia eo amin'ilay ré mineur an. Ora mineur. Moa ilay contrebasse kely ahafahantsika manatsara ilay fomba fitendry satria mety handeha irery tsika dia fenointsika tsara ilay izy. Veriko farany. Mora aminà kokoa ny milaza Saraka azy ilaozany laza fa tena voa Dia ataoko ahoana Ny alahelo foana. Mitovy amin'ilay couplet voalohany. Ny saiko tsy mino hoe ny tenako avy tanadino. Mora mino. Eo ny maha samy hafa an'ilay voalohany sy faharoa an. Ilay iray an lasa ni-passe sol majeur ilay voalohany fa ity faharoa ity kosa tonga dia milatsaka sol mineur tsika. Inona ilay passage an? Pa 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 fa dia mi an, mi ny basse an fa do ny accord. Pa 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 Ré mineur 7 no mitsena anazy an. Pa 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 Do aloha an. Aza adino misy an'izay basse kely famaly izay. Si bémol sus deux. Ao an. Ré mineur 7 an dia avy eo an. Fa ny accord an fa la ny basse. Na le la ba. Ao an. Sol mineur 7 io an. Miala ny ankihy kely an. Amin'izay contrebasse kely izay an manana chant anankiroa tsika an. Tonga dia milatsaka fotsiny aloha ity tanana ity fa nondro rehetra rehetra. Sol, la, si bémol. Dia mamonjy haingana an'ity an, si bémol basse do ity na hoe na tonga dia manao libre. Na hoe izay mampety antsika. Fa ny important an tafavoaka le izy. Verina ny voalohany. Zay le izy an. Dia ny finition ny. Zay ny momba an'iny hira Njakatiana iny.